Chareo o baba. Simina kane o baba. Firaisana tsy kombakomba eo amin'ny depute randrenasolo Nicolas Tsintsay Christian no mampisa an'io resaka andrira io. Mampalahelo ary mampirotsaka ranomaso ny mahita zazavavy roa amby folo taona manao makorely mba hahitana sakafo hohanina. Miravantsika rehetrarehetra ny atokotra amin'ny tsirairay avy ihany, tonga sondra eto amin'ny pageny encore. Mirabasika ihany koa tratriny ity taombavao telo amby roapolo sy roa arivo ity hitondra sosy fanambinanao antsika rehetra. Ny resaka resantsika androany dia resaka ao Madagasikara, resaka fanagadrana ireo olona izay manaseho ny heviny, ireo olona izay say miteny marina. Nahiditra-ponja tamin'ny dimy janoary roa amby roapolo sy roa arivo nisy olona hafa izay mpisitrona lakolosy ihany koa nahiditra-ponja tafavoaka niaraka nivoaka navoaka tamin'ny haingo barala tamin'ny raika amby telopolo desambra roa amby roapolo sy roa arivo ihany koa. Ovahintsika iaingo barala androany hoe inona ny antony, inona ny antony nanakadra anazy, inona ny antony nanenje anazy. Maro ny zava-mitranga ho Madagasikara. Aingo barala, nahiditra-ponja anao tamin'ny dimy janoary roa amby roapolo sy roa arivo. Iza moa ianao ary inona ny antony nampidirana anao amponja? Raha haingo tila mamberinary monina mifokotanin'ny Anjado, commune urbaine ny Betroka, distrika ny Betroka, région ny Anosy, ex province ny Toliara. Mba hahafantaran'ny olona tsara ny hoe ny finenako zany. Ary raha haingo tiana mamberinary no anarako, nahiditra amponja tamin'ny dimy janoary taona roa amby roapolo sy roa arivo tamin'ny taona lasa zany. Navoaka ny fonja iaho raika amby telopolo desambra. Ny antony fanontanianao teo de hoe mpisitona lakolosy ve ianao? Ambonin'ny fisitomana lakolosy raha ny zavatra ataoko, ary amiregny le tenen'le olona hoe aktivista, misy aktivista amin'ny droit de l'homme, aktivista amin'ny ekôlôjia, fa zaho aktivista amin'ny fiainany vahoaka madinika. Azo amantarana ny mahaaktivista anahy ny fidirako miara-manonja tamin'ny dimy febroary 2021 ahafahana mijery ny mahaaktivista anahy le fitondrako fitarainan'olona makany amin'ny Bianco any Toliara, makany amin'ny Médiature de la République any Antananarivo, makany amin'ny mpiaro ny zon'olombelona any Antananarivo, mandeha makany amin'ny CSI Comité pour le Sauvegarde de l'Intégrité any Antananarivo. Reny rehetrarehetra reny zany de preuve ahitana ny maha-aktivista anahy. Afaka hozarazarainao aminay ve mikasika ny hoe opération andriry? Raha nisy fotoana nandalovan'ny prime ministre taty Betroka miaraka amin'ny gouvernement tany amin'ny taona roapolo sy roa arivo dia ahafahana mahafantatra ny maha-aktivista anaha ny fandraisako fitenenana manoloana ny prime ministre, ary fantatra amin'ny anarana hoe haingo baralahy, haingo baralahy mpiarakandro. Ny opération andriry zay nidinany prime ministre hita amin'ny video amin'ny site webny zareo moa zany dia toerana enclave io andriry io, toerana azo atao hoe isiany tsy fandriam-pahalemana. Nefa tsy izay no zavatra atao fa misy zavatra ambadika, satria misy raha misy faritra misy rongony indrindra eto Madagasikara dia anisan'io faritra andrireo. Amina 75 kilo reny
Misele goela ka be mele fa no bana pare zany tat. Iri sana la kare mo zany le sana la kraya na no bania re se sa. Tat ni magazin de stocaj. Te fa na no mo di sa fa na to zay te na buka de tsena. Te na buka de mo se fula to. E nisi ni to ka do lo lo. Afaka zarazarainao aminay ve mikasika ireo dahalo? Ni lazaina fa tsisy sekoly io tsy marina, misy sekoly ao an'izay teny hoe nisy mpampianatra noho ny tsy fandriam-pahalemana ilay mpampianatra. Ny zavatra misy ao an-jiry dia tsy hoe fandriam-pahalemana, tsy hoe tsy fandriam-pahalemana fa tsy nasian'ny fanjakana lalana réseau structurant ka amin'izay fotoana zay na ray ihany ny dahalo ao dia manjaka na anankiray ihany ary. Andrindrandrindra nampalaza n'io faritra andriro dia iremenabila tamin'ny fotoanany remenabila ireny dia ampiasany fitondram-panjakana io faritra andriro io hijustifiena famoahana volabe hanaovana operation ary le operation indray dia mandravarava fananan'olona nandritra an'io operation io manana profony zany aho ary alefako any aminao nisy fandravana fananan'olona omby ary rehefa tonga ty omby io dia misy olona tsy tokony manana fahefana hitsabaka amin'izany resaka raharahana omby zany mitsabaka fa ny fitsarana dia ohatrany hoe charbakoly eo fotsiny. Tiako tsindrinao ty resaka fidinany andriamatoa premier ministre tsai Christian tany andriry satria dia nanakoako iny resaka hoe operation andriry iny, nanakoako ihany koa le resaka vongondry. Azonao zafazafaina ve, feno sy mazava tsara ve mikasika an'izay zavatra zay? Ny mampalaza an'io andriry io voalohany dia resaka rongony satria misy rongony sauvage voajanahary mitsiry ao amin'ny faritra andriry io. Ahoana no ahafahanao milaza hoe ireo rongony a dia anaovan'izy ireo trafika fa dia rongony vitsivitsy ihany no midorana? Any amin'ny faritry ny ranotsara zay hita amin'ny video ny ao amin'ny primature 15 hektara ny filazany zareo azy. Raha nisy fidinan'ny mpamatatỳ zany tokony rongony tsy hitanoanoa zany 15 hektara zany. Raha ohatra everintsika hoe tsaramaso le rongony a dia manao 5 tonne par hektara zany raha kely indrindra zany rongony zany 5 tonne par hektara na ataontsika an'izao hoe tsy mahavokatra izy de 3 tonne l'hektara raha 15 hektara zany 15 fois 3 tonne de misy ve fandorana rongony sahazan'izay 15 hektara zay hita maso satria zay noho ny profo hoe io tena nidoroa noho ny operation dia nidoroana tanteraka le rongony any amin'ny 42 hektara mbola andrira aiza ny fandorana ny rongony io sa telotelo gony na folo gony nodorana dia makandeha makaiza ny rongony sasany? Raha tokoa moa hoe tsy misy ny trafika na rongony ao Madagasikara, rongony 15 hektara, rongony 42 hektara zany a betsabetsaka ihany zany, aiza ho aiza ary zany nandorana ny rongony ireo rongony ireo? Raha ohatra ka Yang Barlam teny hoe roana telo gony ihany no nidorana, aiza zany ireo a rongony sauvage? Raha iresaka rongony sika dia mitombona ny fanondranana rongony any ivelany, mety natao fifanakalozana amin'ireo kokaina zay mihiditra aty Madagasikara, any Madagasikara. Anisan'izany ihany koa ny fangalana ny ombiny ireo olontsotra satria amin'ny operation natao andriry io dia misy fanaovana tsinitra hazolena tsy ny fanafoanana dahalo akory ny toheriko fa ny fanaovana tsinitra hazolena amin'ny olona tsy dahalo nefa atao dahalo dia mamparary ny foko zany indrindra zaza kely 14 taona samborina mba ho resultat himotivena ny volabe lany tamin'ny operation io. Ahoana no ahafahanao milaza hoe tsy dahalo ireo ankizy 14 taona? Ahoana ny ahafahanao milaza hoe horonantsary na filma hollywoodiana ihany a ny fidinany premier ministra
tsy kristian tany andriry vola tsy toko sofrona tompoko no navoaka nanaovana ny operation io ny anisan'ny manona ny foko amin'ny fidinan'ny prime ministre tao andriry io dia misy zaza efatra amin'ny folo taona nentiny miaramila ohatrany hoe dangereux zany zaza efatra amin'ny folo taona zany anakiroa izy tao amin'ny video no samborina tsy onjerena akory ve ny maolombelona sy ny mahankizy mbola tsy tompony tenany an'izany efatra amin'ny folo taona zany no lasa anaovana publicité mijustifie ny opération zay andaniana volabe eto Madagasikara firtan vatra mifolo nagnina volona nagnanako ty fa volonle baralah nidrenjoa fa nagnina ndesitranotanadandesitrakoa amadisy anao zany motondesiny efa za ia heno mihitsy feon'ny lenk izy ao am'le video manamarina hoe za tsy nanao dahalo tena manamarina tenany izy ary ny fitenenana hoe efatra ampifolo taona 14 ans raha heritreretsika fa zanaka atsika zany 14 ans zany manomboka miditra ny fialana sakana fa iatso mino kosa hoe afaka mitazo kalakinikov na afaka mitazo basy mahery vaika zany zaza efatra ampifolo taona zany zagana anao e anao io zagana boka rongony a ino mamena masonao fa magnino ty anao miana zany anatra ty iada na agnano ramosin nagnino nikorotaky tany da nandeha ramosin tainao nianatra tabigoba tabigoba da mipetraka ty anao nindesiny vazaha tatia ien dainanao vazato vazato nagnano malasa anao zany matoy indesiny vazaha iany la tadiky ronja ao iny vindro vo avy boka bigoga ao ia avy amin'ny tana io da avyko indro raha iresaka dahalo sika de aoka ho tsapatsika sy aoka ho fantatsika fa ny hanga tahorany dahalo a ao ny dahalo ao Madagasikara dia ny vazaha ny vazaha mena sofina ny vazaha no atahorany ireo dahalo ao Madagasikara avy amin'izany a no nahatonga ny antsoany ireo tafika ireo gendarme atao hoe vazaha nohony izay fa tahorany dahalo ny vazaha zay a de natsoina izy ireo hoe natao ireo tafika fa nainina no miantso an'ireo tafika ireo hoe vazaha ahoana kosa mikasika ireo zaza tsy ampitaona izay mivaro tena zaza roa ampifolo taona telo ampifolo taona efatra ampifolo taona de mivaro tena mba hahafahany manana sakafo sy mividy akanjo sy manana ny zav filany olombelona io ny tena nandona ny foko ary nahalatsaka ranomaso ahy rehefa niditra tamin'ny ara-manonjy aho tamin'izay fotoana zay any amin'iny faritra misy anay iny mampalahelo ary mampirotsaka ranomaso ny mahita zazavavy roa ambifolo taona telo ambifolo taona efatra ambifolo taona voatery mivarotra ny tenany manao makorely mba hahitana sakafo hohanina na mba hahafahana miatrika ny fiainana mampalahelo zany maro ny zavatra misy eo Madagasikara sy mbola takatsika loatra maro ny zavatra ataon'ireo fitondram-panjakana izay miafina ao an-damosiny ireo dahalo miafina ao an-damosiny ireo olontsotra ireo olona fare marefo ty ivelan'ny fonja ra mosarena maika ny ao am-ponja tompoko de misy olona maty mosary isan-kerinandro misy maty roa telo tsisy vahaolana mahakasika ny mosary ao betroka tsy misy vahaolana mahakasika ny masombory zany masombory zany no entina hiatrika ny mosary ary eto manometoky fa raha i betroka no apiana amy resaka fambolena de hofoana io mosary io zahay moa zany anisan'ny vahoaka no fitahina satria natao hoe hondesina any amin'ny tananam-bazaha atao tananam-bazaha io tanànanay io hatao miami io tanànanay io ianareo de ho sambatra mifanohitra am'izany ny zavatra misy ao olo andrimato aingo ina ny zava-bita ny bianko taminao ta teori efa nandefasako fitarainana tany amin'ny bianko ny hoe i depute randrena solo jean nicolas no ambadiky zao fitorianazy ao ary zao no zavatra nataony hoe
Turinareo haingo. Amurun dosie haingo. Turina izy fa rehefa tonga oponjanareo, izay mahasahy mitory azy dia avoakako avy ao oponjany havany. Nalefako any amin'ny halefako any aminao ny preuve rehetra mahakasika an'izany ary ananako profo ary efa nilazaiko tamin'ny Bianco hoe izao daholo ny zavatra rehetra manjoanahy. Nanao recoupement tany aponja any olona navoaka ny fonja rehefa nampidirina io aho ny Bianco ary dia voaprofo mazava tsara zany madama. Akoatry ny asandahalo dia misy kolikoly avolenta ary misy kolikoly ao amin'ny fitsarana izay ananako preuve na izao nampidirina oponja ary dia mbola mahita an'izany kolikoly zany ka iangaviako anareo mba haka ny preuve sy hihaino ahy handefa olona hanadihady ety fotiny mahakasika an'io kolikoly izay tsy manaja ny zon'olombelona fa dia rehefa manakana an'izay kolikoly ataon'ny fitsarana zay ianao dia any aponja ny afaranao. Rehefa manakanakana ny ataon'ny mpanao politika ianao dia any aponja ny ataonao. Ary mbola hamafisika eto ny famoahana ny fonja dia miteny hoe mangina amin'izay ianao. Zay ny tena fandikako azy. Izareo tsy miteny mivantana an'izay fa zay hoe mangina ianao fa raha tsy izay ianao dia mbola verina any. Satria na inona ny fandikan-dalàna ataon'ny depute Nicolas dia tsy mandray andraikitra misy tsai Kristian Prime Ministre. Tsy misy fandraisana andraikitra misy tsy ary raha voaresaka aomby sezy izany dia tokony ny fitsarana no mandray andraikitra mafonja amin'izany. Tiako tsy indrina kely ihany a ty resaka halatra omby, ty resaka trafikana omby tia zavatra efa mahazatra izy ity. Tamin'ny 80 sy 8 arivo a dia nisy omby a 100 izay very a nalain'ireo tafika malagasy sy ny olontsotra. Izany hoe mitovy amin'ity zavatra lazai ny haingo baralay ity a tany amin'ny 2018 a izay nisy a nitranga tao Soahazo. Anisany namonoana olona tsotra nanolanana vehivavy olontsotra tao Soahazo resaka halatra omby. Nalain'ireo tafika ilay omby a dia natao hoe dahalo no nakazy. Izany hoe zavatra efa fataon'ny Madagasikara. Jerevantsika kely ity mikasika ny zava-nitranga tao Soahazo ity a fa dia vazany antsoina ireo tafika satria noho izy ireo a atahoran'ireo dahalo, atahoran'ireo olona any ambanivohitra any zany vazaha zany a dia izay no antony antsoana ireo tafika ho vazaha. Niaran'ny herisetra nataon'ny zandary ny tanànan'ny Soahazo tao amin'ny kômina ny Ivaho distrika amin'ny Betroka tamin'ny taona 80 sy 8 arivo teo. Verenjavona nefa ny fitarainana nataon'ireo niarambonina izay fifongana fananana sy matiavana hatramin'izao. Tafahoatra tokoa ny herisetra tsy ara-dary ny niatra tao Soahazo tamin'izay andro izay araka ny fitantaran'ny mponina tratra tao an-toerana. Favy izao izy lahatany vazaha ambadika tana arida na nitifitry basy lahatagny natondrina tana ty da napilesiny abako amin'izay matazako lomesiny arô sy raha dahalo zao fa vazaha kavalia da lomesiny arô da nilay aboka atragnoko agny da niditra miabako atragnoko atoa atragnona atoa asaka baba hilay fa izahy ny vazaha egny a sy hilay aho fa hanao salagnitry avao hagnontaniako nahavy rahako ty sy hilay aho da ohay miabako da donorona tragno atoa. Mpiarahana tsikombakomba androba ny ombin'izy mianakavy piraitanàna tao no tao ambadiky ny hetsika nataon'ny zandary tao Soahazo hoy mponina. Naraka tamin'ireo mpitandry filaminana tamin'ny fotoana io mantsy araka ny fitantarany ireo dahalo efa nanafika azy ireo tao amin'io tanàna io tany aloha saingy resitosika na dia nahafaty ny manamboninahitra iray komandy ny kompania ny zandary avy tao Betroka tonga ny aro reto vahoaka ny Soahazo reto tamin'izay fotoana izay. Aminay to tena mampalahelo miabaka niteraka anah zoky tatsiko raiky aminah vinatiny abako ro lahy da raha anaky ny zoky sangisagnana zay maty aby zao izao matindreo gn'ombinay sy misy etoandreo raiky condition fazaka io boko anaraka zalah chevily io ay tezanay gn'ananay ino raha tezanay anazy sisy ny raha tezanay anazy tena mizaly hay tratry ny fazakahanany zao anefa ny ay sy olondrasy fa olo soa hay olampamboly mpiasa tany aisa anay tany fa lany agny efa varagnanay zao maty abaka aya zao sy hitako ny raha havelo anay ity sy raha havelo anay zao lasany fazakagna tena malahelo hay. Zao zany any zava-mitranga ao Madagasikara alaina ny ombin'olona dia atao hoe dahalo
ampidirina foriera ny ombin'olona de lazaina hoe voahidy, ampidirina foriera ny ombin'olona de avoaka rehefa avy eo, tsy miverina any amin'ny tompony. Lazaina ny ombo hoe fa tavaverina any amin'ny tompony, nefany lasan'ireo sinoa tany Chine, lasan'ny Comore ny ombin'ireo olona, de ny manana manana hatrany, ny madinika de madinika hatrany ary mahantra hatrany. Aiza ny aomby, aiza ny taratasy nanomenamerenana any amin'ny tompony raha naverina any amin'ny tompony io aomby efatra ambinipolo io? Ny ben'ny tanànany Betroka tompoko dia azoko raisina vavolombelona natrika ny nanaovana saiziany aomby io tao amin'ny forieran'ny Betroka, ary na ny droit de fourière aza tsy naloha. Eritrereto amin'izany ny tsy fanazanany lalàna, tsy fanazanany zon'olombelona ty Betroka. Misy vola be de be ao ambadiky ny opération io. Iza misy iza no mahazo tombontsoa raha ohatra ka miala avy ao andriry ireo rongony ireo? Iza no mahazo tombontsoa rafa ravaina ny ombin'olona any amin'ny tsy manana feo kiresahana? De mangina na de mitatatata zany olona hoe reto ny aombinay fa lasa, de mangina tsy arenesa-peo Andriamatoa prime ministra tsay. Raisiko ho profo io video natao io. Nahoana ny zavatra any andriry any Iakora no atia Betroka no anao sa tsy misy fanjakana ve ao Iakora? Raha misy omby saizy amin'ny fokontany ao Iakora de tokony ho ny tribunaly mifehiny Iakora tompoko no manao tokony ho saizinina amin'izany fa tsy ny atia Betroka. Fa efa tetim-panorona matipaika io. Andriamatoa Tsay Kristian tongany, tongany ministra ny defansy, tongany ny saigny miadidiny gendarmerie tamin'izany fotoana zany. Misy raha ao, misy raha ao, misy zavatra ao tsy handaniana raha ohatra ka tsy handaniana miliara raha resaka aferana varotra voanjo amoron-dalana io zavatra io. Fa misy zavatra be de be, misy rongony amin'ny 15 hektara ao, misy rongony amin'ny 42 hektara ao, misy aomby ny ravainao fa io efatra ambinipolo no ananana profo. Fa nsisan'izay aiza no misy an'io zaza efatra ambifolo taona ny samborina tao andriry io amintsika miteny zao? Aiza io ankizy kely mampalahelo io? De mbola ekipy ve tsika? Zahay efa majera tony mety mataty ampidirina ponja, fa io zaza malagasy efatra ambifolo taona misy anakoa izy ka aiza io zaza io amin'izao? Satria miahiahy aho fa ohatra ny novonoana io, fa tsy manana profo, tsy mbola tsy ampelatanako ny sariny fatiny, fa aiza fonjaiza no misy an'io zaza efatra ambifolo taona io?